Kely zary abonné dia faly aloha fa amin'ity 2026 ty dia hoasiantsika vidéo amin'ny teny gasy foana amin'izay. Asia maso marina barata mparehetra fie. Manarak'izay arahabaina aloha ianao tsy maty foa manaina. Na zany teneniko zany tokony coupeko amin'ny montage. Ah, aleo any. Alohan'ny hanombohantsika ty vidéo ty dia te hiteny fotsiny hoe misaotra betsaka lesa zalahy satria efa 200 abonné tsika zao ao amin'ny chaîne YouTube-ako. Satria dia tena dingana lehibe tokoa zay ho anahy ary misaotra lesany ahako noho ny fanohana lesany anahako teo foana lesany na dia mitapy be tahaka n'inona ary zavatra misy eto amin'ity chaîne ity. Milay lesany. Fa androany misy zavatra ho resahako amin'ny lesa zavatra hitako tany ho any izay tiako zaraina kely mba hanatsarana fampiasanareo internet. Ka androany ary tsika raha kesy olo dehibe dia hiresaka ny matrix terminal. Fa mialohan'izay rehetra izay nefa dia manasa ny lesany ako ilike an'ity vidéo ity hanaraka ny chaîne YouTube ary koa hi-activer le petite cloche ery ambony amin'izay mba tsy tara ianao rehefa mivoaka vidéo manaraka. Ka fanontaniana kely fotsiny ary lesany koa ve dia mba liany resaka ty mba hiresadresaka amin'ny olona tsy fantatry lesany ohatranahy? Je prends ça pour un oui. Dia satria zareo nahita fomba hiresahantsika, himezantsika ary hifandray amin'ireo olona tena tiantsika. Dia tsy izy izany fa matrix terminal. Ny concept amin'ilay izy moa izany dia ny hoe fahafahana tanteraka. Ny tena hitako hoe mampiavaka azy dia fahafahana miditra tsy ankanavaka ho an'ny olona rehetra. Tsy ohatry ny poposy lagiala sarotra kotiana mitady papasosy nefa zéro beauté. Tsy misy fisaorana e, omeko gratos iny. 100% tsy hakanonona anarana ao zany a, anonyme be. Taiza indray ary ialahy zandry nahita zavatra mahafinaritra be ohatran'izany a? Tsy mila ialahy mamorona compte mandreraka, mampiditra numéro alahy, nianara lahy tsisy akory izany ao. Ka nefa kosa aloha prudence sao tsy azo anaovana zavatra hafahafa ao a. Tsy hatramin'ilay aloha izy ho an'ilay olona mitady zavatra tsotsotra sy tsy handany lera ohatranahy. Za moa izany eto mampirisika ihany hoe andramo ihany fa sao dia Mia Khalifa ilay mandray. Zany zao mahafinaritra be. Ary ny tena herin'ny fampiasana matrix terminal dia ny protocole matrix. Teknolojia avo lenta izy io izay manome antoka fa ny resaka izay ataonao amin'ny olona izay resahanao dia mijanona ho tsiambaratelonareo ihany. Za zao omaly niresaka mafana be tamin'ny ankiziko, sa ahoana ry Alex Nakamura? Efa hoe chut, tsy akiteniteny. Ay moa izy ity anonyme? Azafady ary e! Ary ny matrix terminal tompoko dia moderne izy a, misosa tsara ary maimaimpoana tanteraka aloha izy hatreto a! Ka araraoty ary e! Ka manasa anao ary aho hiditra amin'ilay rohy na hoe lien izay napetrako ao amin'ny description ana vidéo ao. Fanasana anareo moa izy io hisidina ny tontolo dizitaly. Ay le aty a! Mandehana moramora ihany. Ary tsy misy vola na n'inon'inona alohanao amin'io a. Fa clic iray ihany dia afaka manomboka chat na visio. Sendrasendra izay ahafahanao mihaona amin'ny olona erak'izao tontolo izao. Mahafinaritra be. Ka iza ary no hitanao manaraka? Namana vaovao ve? Mama sosy ve? Sa olona ankafizinao hiresaka zavatra mahafinaritry ny sainao? Miresaka amin'ny olona tsy ampoizinao ary mamimamy ny fiainanao ka andramo ary. Ka andao ry tsika rehetra andeha hiditra ao amin'io lien io a! Dia ao isika miresaka, za aloha dia efa ao ny hitalesany avy eo. Aza adino fa ao amin'ny description ao le rohy na hoe lien ahafahan'ny lesany miditra amin'ilay izy. Dia avia lazao amin'ny commentaire ao raha ohatra ka nisy fihaonana nahafinaritra ny lesany tao. Amaranako azy dia misaotra hatrany aho amin'ny hery omen'ny lesany anahy satria efa 200 lesa zao no manaraka anahy zany hoe 200 personnes. Ary za manome toky lesany fa mbola ho lavitra lalana hodiavintsika fa mbola vao fanombohany fotsiny ihany io. Dia mba asio pouce bleu kely ary ao ambany ao e! Ary aza adino koa manaraka ny pejy chaîne YouTube, compte TikTok ary vaovao be dia ny compte Twitter Alexonini. Ohatran'ny hoe anarana nounours mahafatifaty be zany Alexonini, mampite hipotsipotsitra be Asonini! Ka misaotra anao ary nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany dia mandra-pihaona.